Miarabantsika tsirairay avy indray satria ity talata maraina fa 7 volana septambra ity, manona fahasoavan'ny Tompo aminao ary mirary ny soa indrindra ho anao mba azo hery hatrany ny amin'ny fandraisana ny ten'Andriamanitra eto. Aloha andirantsika ny amin'ny mofinainana io dia vavakisika. Ry Tompo-Panjakanay midera sy mankalaza ny anaranao izay satria nomenao tombonandro indray ary nomenao anjara ny amin'ny fahasoavanao. Indray ny teninao izahay dia tiana indrindra ianao raha nokatra ny fomam-pananay ka tsy ho fahazarana fotsiny ihany anay izany fa tena zavatra ilainy ny fomam-pananay tokoa ary ny fitiavanay hifandray aminao aminaran'i Jesosy. Amen. Lohateny mofinainantsika androany dia manao iainana ny maha-kristianina. Alaina marika 10:7 manao hoe: fantatrao ny didy hoe aza mamono olona, aza mijanganjanga, aza mangalatra, aza mety ho vavolombela mandainga, aza manambaka, manajano rainao sy ny reninao. Amen. Ny olona izay tsy hanaiky ny fitakian'ny lalàn'Andriamanitra izay mazava tokoa dia hanana fiainana tsy tandalàna ankapobeny. Ela niandaniana tamin'ilay mpikomy lehibe mantsy izy ary ela nanoherana ny lalàn'Andriamanitra izay fototra ny fanjakana any an-danitra sy ety tany, hany ka efa zaja raha amin'izany ady izany. Tsy sokafan'izy ireo na ny masony na ny sainy mba hidiran'ny fahazavana fa akipiny ireo ny masony andrao ahazo fahazavana izy ireo. Tsy misy antenainany amin'izy ireny tahaka an'ireo Jiosy izay tsy nety nijery ny fahazavana nentin'i Kristy ho azy. Tokony ho nalefaka sy nampihetsy ny fony ary nandresiny sy fisainandratsy izay nibahana tao anatiny ireo porofo izay mahatalanjona nomen'i Jesosy Kristy momba ny maha-Mesia azy, dia ireo fahagagana sy fanasitranana ary fananganana amin'ny maty izay tsy mbola nisy olana vita arak'izany ihany koa afa-tsy Jesosy Kristy irery ihany. Tsy izany anefa fa maika nanetsika fankahalana sy aromotana tao amin'izy ireo izany, dia tahaka ny firehetan'ny fahatezeran'ny Satana rehefa noroahana tany an-danitra izy. Arakaraka ny tombohan'ny fahazavana sy ny porofo nananan'izy ireo no netombon'ny fankahalana ihany koa. Tapa-kevitra mona n'ilay fahazavana izy ireo amin'ny alalan'ny famononan'i Kristy. Ny manararoatra ny fotoana tsirairay no asako sy asanao. Ny manararoatra ny fotoana no asantsika mba hanehoana ny fahamarinana amin'ny fahadiovana sy ny fahatsorany any amin'ny toerana izay tsy misy faniriana fahalianana andreny anton'ny finoantsika. Ireo izay revo misaintsaina ny faminaniana sy ireo fotom-pampianarana ao amin'ny finoantsika dia aoka tonga mpianatra baiboly izay mpampiatra amin'ny fiainana. Tsy misy atakandro noho izany ary tokony hanovo lalina kokoa amin'ny loharan'ny fahamarinan'Andriamanitra izy ireo. Aoka ho dinihina tsara ihany koa ny fiainan'i Kristy sy ireo lesona ara-panahy tsotra izay nomeny. Tahaka ny Kristy ho tombotsoa sy ho fitsim-piainana ho an'izay rehetra mino ny anarany izany. Aoka ho voton'ny toe-panahin'ilay ohatra lehibe arahany izy ireo ary hanana fiheverana ambony ny fiainana masin'ny mpanaradian'i Kristy. Aoka ianao iseho amin'ny mahazanak'Andriamanitra anao hianararoatra ny fotoana rehetra ihany koa ahafahantsika maneho fa Andriamanitra marina ny Andriamanitsika ary efa nanadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Alao hery ary aoka ho toky sy mpamonjy antsika tokoa ane i Jesosy Kristy. Vavakisika, i Andriamanitra tsara indrindra misaotra anao izay amin'izany teninao izany. Ampio izay Tompo fahalalana amin'ny herinay amin'ny maha olombelonanay ihany dia tsy ho vitanay fa mangataka ny fanahinao masina mba hanoheranay hatrany, mba hahafahanay manao ny sitraponao ary mba hahafahanay mandeha ho tahaka ny kristianina tokoa. Aminaran'i Jesosy. Amen.
Alleluia.